ho avy ny tompo. Ho avy ny tompo andray ny olony ety, ho avy ny tompo tsy andriko ery. Dia miara-manao ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay tena koa ianao izay manaraka ny fandarana ho avy ny tompo eto amin'ny fahitalavitra, ary dia manonona ny fiadanan'ny tompo amintsika rehetra any amin'ny tokantrano izay mampandroso ny tenanay amin'izao fotoana izao hivavaka isika. Misaotra anao ry Tompoandriamanitra rainay izay any an-danitra, mbola nomenao tombonandro havelomana ary nomenao an'ity fotoana ity izay apetrako ambany taridala amin'ny fanahy masinao, mbola fanay manohy hatrany ny fanazavana ny amin'ny famantarana ny zavatra ho avy eto amin'ity izao tontolo izao ity izay tsy afeninao Andriamanitra fa tsy maintsy ho tonga izany amin'ny andro voatendrinao. Dia raisanao andera sy voninahitra mandrakizay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Dia mitoy ihany isika mbola ao anatin'ny fahorimbe isika amin'izao fotoana izao. Efa nambarako tany aloha tany hoe mizara anankitelo izao tontolo izao ny fiangonana Israel ary ny Jentilisa na hoe ny Grika. Dia hitantsika izany fa ny fiangonana efa any an-danitra miandry ny fampakanambady ny zanak'ondry any an-danitra. Eto ambonin'ny tany dia misy le anankiroa zany eto le hoe Israel sy ny Jentilisa dia mandalo fahorimbe eto. Dia androantsika dia resaka kely mikasika ny Israel manokana satria ity fireneny ity mantsy no azo ambara hoe famantaranandro n'izao tontolo izao. Vahoaka voafidin'Andriamanitra Israel, ary hitantsika ao anatin'ny soratra masina saky ny testamenta taloha ray manontolo saky miresaka an'ity Israel ity. Ary tamin'i Jesosy teto ambonin'ny tany aza dia natongavany dia hoe tsy tonga mbola ho an'ny Jentilisa izy fa tonga ho an'ny zanak'Israely tia hamonjy azy. Ny amin'ny zanak'Israely zany na ny jiosy. Manana tantara manokana tsy mitovy amin'izao tontolo izao Israel, ary mba tiako resahana aminao kely mikasika an'ity satria resahana betsaka indrindra amin'izao fotoana izao Israel. Saky isan'andro mivoaka amin'ny hainao manjery isan-karazany mikasika ny Israel, ahoana marina mikasika an'ity vahoaka ity izay nambarako aminao hoe horloge du monde Israel, famantaranandro n'izao tontolo izao io. Ka dia iresaka kely amin'ny Israel tsika satria mandalo fahorimbe mantsy Israel, tsy lasa miakatra amin'ny fiangonana izy araka ny tenin'Andriamanitra. Dia misy le antsoina hoe andro fahorin'ny Jakoba. Jakoba dia Israel. Ao amin'ny Jeremia 3:17 izao no voalaza ny tenin'Andriamanitra: indrisy fa lehibe izany andro izany ka tsy misy takazy. Andro fahoriana ho an'i Jakoba izany, nefa ho voavonjy ho afaka amin'izany ihany izy. Izay zao tena spesial l'Israel mihitsy zany. Ny Jentilisa tsy nahazo an'izany teny fikasana izany fa io tena spesial l'Israel io. Io Jeremia 3:17. Ny fiangonana tsy ny fiangonana koa tondresana satria ny fiangonana tsy mandalo fahorimbe. Ka dia rarintsika raha somary miresaka kely ny amin'ity vahoaka ity. Andray manomboka eto izany. Ao amin'ny Zakaria 3:9 izao no voalaza ny teny: ary amin'ny tany rehetra hoy Jehova ny androa tokony dia ringana ho faty, fa ny ampahatelo ny sisa no avela kosa. Israel ny resahany eto. Israel hoe mandalo fahorimbe. Izany hoe azavaiko any misy le 144 000 mandalo fahorimbe fa tsy voakasika ny loza. Fa eto kosa ny zavatra izay ambara eto zany dia hoe ny roa apahatelony ny jiosy dia ho faty ao anaty fahorimbe. Ankoatra ny 144 000, ny ray apahatelony ireo ihany no tafavoaka fa diovina amin'ny alalan'ny épreuve ny afo ny fahorimbe Israel. Satria mbola itoy ny tantaran'Israel any anatin'ny fanjakana rivotaona. Dia
izay fa somary iresaka kely alohan'ny resahako mikasika ny loza. Fantatsika tsara fa any amin'ny Genesis toko 12:1 faharoa any dia ny vanim-potoana ny etsoany Jehova any Abrahama. Ny Genesis toko 12:1 sy ny faharoa sy ny fahatelo. Hoy Jehova tamin'ny Abrahama: mandehana miala amin'ny taninao sy ny havanao ary ny tranony rainao akany amin'ny tany izay asehoko anao, dia ahatonga anao firenena lehibe aho sady hitahanao sy ahalehibe ny anaranao ary ho fitahiana tokoa ianao. Ary hita izay manisy soa anao aho fa hanozona izay manozona anao, ary aminao no hitahiana ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Eo zany manomboka ny firenena Israel, firenena voatokana ity Israel ity voatokana, tsy mitovy amin'ny firenena manerana n'izao tontolo zao izy Israel. Zay zany ny etombohan'ny firenena Israel, fa mbola iverenantsika kely zany fa eto aloha zany ho teneniny fotsiny hoe mandalo fahorimbe Israel. Le averiko an'le hoe ny roa pahatelo ny 2 tiers ny jiosy velona dia maty ho ringana ny loza. Ao anaty fahorimbe ny 1 tiers ihany no tafavoaka tsy maty ao anaty fahorimbe, akoatra ny 144 000 izay fanambarako taminao teo. Dia ny fomba nentin'Andriamanitra zany amonjena ny Israel eto no resahako. Ao amin'ny Isaia toko 4:20 sy ny 1:20. Isaia 26:20-21. Zao ny tenin'Andriamanitra: mandehana ry oloko midiry ao amin'ny efitranonao, ary mirindrina varavarana ianao, ka mieria kely indray mpimaso monja mandra-pahalasa ny fahatezerana. Fa ino Jehova mivoaka avy amin'ny fitoerany amaly ny ponina amin'ny tany no ny elony, ary ny tany ampisehoany raha izay nofohiny, ka tsy hanafina intsony izay novonoiny teo aminy. Azavaiko kely zany, mandehana ry oloko Israel zany iteneniny ry oloko, ilay vahoaka an'Andriamanitra tany amin'ny testamenta taloha, fiangonan'Andriamanitra io tany amin'ny testamenta taloha. Izy ny tenen'Andriamanitra hoe mandehana ry oloko midiry eo amin'ny efitranonao ary mirindrina varavarana ianao. Io efitrano io dia toerana anankiray izay hanafenan'Andriamanitra ny zanak'Israely amin'izany fotoana zany, fa tsy ho tratra ny loza izy, tsy ho tratra ny bibidia izy. Izay nientsika azy sy mitady hamono azy. Mieria kely indray mpimaso monjy, ny indray mpimaso dia 3 taona sy tapany. Ny 3 taona sy tapany ny fotoana ny faharetany fahorimbe, 3 ans et demi na 42 mois na 1260 jours, tovy ihany ny dikan'izay. Indray mpimaso 3 taona sy tapany no afenin'Andriamanitra amin'ny toeran'io izay efa any Israely io toeran'io, ary ny jiosy ny mahalala an'io amin'izany fotoana zany izay velona eo. Fa ino Jehova ho izy hivoaka ary mandra-pahalasa ny fahatezerana mandritra ny 3 taona sy tapany no hijanona ny hery ao anatiny toeran'io. Dia misy ao amin'ny Apokalipsy toko 12 zay tsy avoaka keto ilay andintsiramasy lavalava ihany izy io, fa ho azavaiko fotsiny misy an'ilay antsoina hoe vehivavy mitafy masoandro. Voalaza ny Apokalipsy toko 12 andiny fahenina hatramin'ny fahenina miampy ny Apokalipsy toko 13 andiny 17 ao. Miresaka an'ity hoe vehivavy mitafy masoandro ity. Tonga dia lazaiko aminao, izy moa io Israel io. Mitafy masoandro zany hoe mitafy voninahitra izy. Dia tamin'izany fotoana zany nisy ilay dragona mena lehibe, tsy iza fa Satana, manana loha 7 sy tandroka 10 ary misy diadema 7 eo amin'ny lohany. Satana io dragona manana loha 7, fazantsika tsara zany hoe dragon zany indrindra ny Chine moa no tena mpilalao an'ireny dragona ireny. Nivoaka io ity dragona ity zany Satana dia nijanona teo anatrehany ilay vehivavy mitafy masoandro Israel zany, izay efa hiteraka mba handrapaka ny zanany
raha voateraka ary niteraka zazalahy izy izay efa anapaka ny firenena rehetra amin'ny tehimby ary ny zanany novonjena faingana nakarina ho any amin'Andriamanitra dia ho any amin'ny seza fiandrianany. Azava kely zany zay hoe Satana zany ny janona teo anatrehan'ilay vehivavy izy izay mitafy masoandro izay Israela amoaka ny Kristy satria jiosy izy toteraka. Dia fantsika tsanaka mazavatra nitranga tamin'ny nahaterahan'i Kristy hoe Hérode izay tena hoe tsy fa Satana iny nitady ny hamono an Jesosy Kristy dia nahatonga azy tamin'izany fotoana zany hoe tsy maintsy haringana ny zaza 2 taona rehetra midina vonona tany Betelema tamin'izany fotoana zany. Ity zavatra tantara ity zany hoe andrapaka ny zanany izy. Dia rehefa tonga zany ny fotoana hoe rehefa avy eo somary mitsambina kely rehefa maty teo amin'ny hazo fijaliana Jesosy dia nitsangana tamin'ny maty dia nakarina ho any an-danitra izy. Efa nisy fotoana ihany ny Satana nitady hamono an'i Jesosy fa raha tsy tonga ilay fotoan'Andriamanitra tsy nahatanteraka izay sitrapony mihitsy zany fa niakatra any an-danitra dia nakarina ho any an-danitra ny tompo zany tamin'izany fotoana zany. Ary raha vehivavy dia nandositra nakany anefitra Israely zany zanak'Israely zany jiosy velona amin'izany fotoana zany dia nandositra nakany anefitra izay nisy ny fitoerana namboarin'Andriamanitra mba ho velomina any mandritra ny 3 taona sy tapany izy. Ary rehefa hita n'ilay dragona fanazera tamin'ny tany izy dia nanenjika ilay vehivavy niteraka ny zazalahy. Tsy Jesosy zany tsy tratra n'ilay dragona fa ny zanany ny ilay vehivavy ilay niteraka azy Israela nenjehany. Ary ilay vehivavy izy nomena ny elatra 2 avy amin'ny voromahery lehibe anidina ho any anefitra ho any amin'ny fitoerana izay hitaizana azy fetrandro 1 sy fetrandro 2 3 taona sy tapany izay na 42 mois na 1260 jours. Le hoe fetrandro 1 sy fetrandro 2 ary atsasaka ny fetrandro mba tsy ho hitan'ilay menarana ilay Satana na ilay antikrista zany nantsona hoe bibidia. Dia tezitra tamin'ilay vehivavy ny dragona dia lasa nandeha hiady tamin'ny zanany sisa izay mitandrina ny dinin'Andriamanitra sy mitana ny filazana an Jesosy Kristy tompo. Zany hoe tena manao azalamba amin'ny zanak'Israely mihitsy zany i Satana satria ny fiangonana efa lasa fa jetsotsony amin'izany fotoana zany ary ny jentiliza tsy hamakiny Satana aloha ny jentiliza satria efa ny jentiliza zany efa anazy reny fa ireto jiosy ireto izay tena hoe fahavalony zany satria vahoaka an'Andriamanitra reo ny tena nampiariny tamin'ireo ny fahatezerany Satana hoe nidina tamin'ny fahatezerana izy anapotika hamono ny Israela sy Jesosy Kristy tompo. Ilay vehivavy mitafy masoandro zany hoe midikany hoe mitafy masoandro dia mitafy voninahitra dia Israely izay ivoan'ny Mesia maton'ny jiosy hankalainy Satana sy enjehany ary ampijaliany dia satria avy aminy no miaviny ny baiboly. Io ny tiany devolopitehina mihitsy io baiboly io satria io no ahafahan'ny olona mandray ny famonjena rehefa toriny io ary io nasainy ny fiangonana nasainy Jesosy toriny ny fiangonana tao anatiny 2 fotoana hoe endana ka mitoriny filazantsara amin'ny olombelona rehetra tao mpianatra ny fiainana rehetra. Hoe hoe mandritra ny 3 taona sy tapany dia andositra any anefitra ny jiosy amin'izany fotoana zany izay sisa tsy maty avy ao anaty fahorimbe ary any amin'ny toerana efa nomanin'Andriamanitra ho azy no ameroman'Andriamanitra azy mandritra ny 3 taona sy tapany. Io toerana io zany ny jiosy no mahalala io toerana io ao Israely io toerana io. Hoy Jesosy Kristy ao amin'ny Matthieu 24:15-20 izay tsy soratana eto le andinitra maso satria lavalava ihany fa teneniko anao. Izao no nambaran'i Jesosy eo amin'io Matthieu 7:20-5:20 hatramin'ny 20 hoe raha hitanareo mitsangana eo amin'ny fitoerana masina ny fahavetavetana ny fandravana zanak'Israely ny jiosy ny teneny amin'izay teny izay
izay nampilazena ny Daniela mpaminany aoka isaina zay mamaky zany dia aoka izay olona ny Jodi andositra ho any tendrombohitra izay ao an-tapotrano aoka tsy hidina aka ny ao an-tranony ary zay any an-tsa aoka tsy hiverina aka ny lambany satria mirehitra ny fataizerany Satana amin'izany hoe hanao azalambo ny jiosy hanenjika azy hamono azy dia nampiomanin'Andriamanitra ny jiosy angana diangina rehefa mandositra ho any amin'ilay toerana efa namboaritra antsikiranareo ianareo dia zay no mahatonga an'le hoe ny olona any-Jodi aoka andositra ho any tendrombohitra hiazakazaka andositra zay ao an-tapotrano aoka tsy hidina ntsony hoe mbola haka-entana ao an-trano hidina amin'ny totohatra dia ny haka-entana aka ny lamba sy ny rehetrarehetra tsy possible ntsony zany tonga dia izay eny akoditra ao zany no entinao mitsoka mandositra fa tsy hitady entana zay tsy ho zaka nefa tsy maintsy azakazaka andeha amonjy an'ilay toerana amin'izany fotoana izany tsy fantatra hoe ahoana moa ny fiara amin'izany tsy fantatra io toerana io hoe misy arabe ve ho tonga amin'ny toerana io tsy fantatra fa eto fotsiny ny filazana hoe andositra ianao ry Israela io any tsy safan'le hoe tamin'ny andro nitenenan'ny Jehovah-Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely rehefa hiala ny tany Egypte rehefa mihinana ny zanak'ondro mipasoka tamin'iny alina iny zany zay andehanana hivoaka ny tany Egypte dia zao voaka isikina ny valahanareo ny tehany eny an-tanana ary ny kapa eny amin'ny tongotrareo dia mandehana faingana mivoakinareo miala eto amin'ity tany ity ohatran'izany le fandosirana mivoaka ny Egypte ho any amin'ny tany Kanana dia ohatrohatr'izany koa zany eto zavatra hitranga amin'izany fotoana izany hoe tsy mahazo mitary hedretra mihitsy ny jiosy amin'izany fotoana izany andeha andositra ho any amin'ilay toerana efa nomanin'Andriamanitra hiafenany sy hiarovana tsy ho tratra ny bibidia amin'izany fotoana izany dia hoy izy nytoy an'ilay teny ary lozany bevoka sy ny mampinono amin'ireo andro ireo fa mivavay ianareo mba tsy ho amin'ny rinina na amin'ny sabata no antosiranareo eto zany tena Israela ny teneniny eto fa tsy ny fiangonana tsy nipino akory satria nipino efa any an-danitra fa Israela mbola mandalo fahoriam-be eto dia ho anazy ty teny nataon'i Jesosy ato amin'ny Matthieu 24 ity 15 hatramin'ny 20 zay namariko taminao teo hoe loza ny bevoka sy ny mampinono amin'ireo andro ireo satria ho sahirana zany ny vehivavy hoe mbola bevoka nefa tsy maintsy hiazakazaka andeha dia hoe mampinono hoe mitondra zazakely eny babena na trotrona ilay zazakely tena sahirana mihitsy zany ny karaza efa mampitandra ny tompo hoe zay tratra amin'izany ka io moa tsy hita hoe ahoana moa zay tratra hoe bevoka amin'izany fotoana zany satria ilay fotoana tsy fantatra misy vehivavy zany efa mitondra voka amin'izany fotoana izany dia ho sahirana izy mandositra ny mananjanaka kely dia ho sahirana mandositra dia ny anankiray eto hoe mivavao ianareo mba tsy ho amin'ny andro rinina sahirana zany hoe mandositra amin'ny andro rinina andro mangatsiaka izany na ho amin'ny sabata no antsirana io hitanao hoe amin'ny andro sabata satria Israely mitarona sabata ny mpino tsy mitarona sabata tsy mitarona lalàna tsy ambany lalàna ny mpino ka ity zany dia ny zanak'Israely ny teneniny eto satria amin'ny andro sabata ny zanak'Israely dia tsy mahazo manao lalana mihoatra ny amin'ny 1200 1 kilomètre 200 ihany ny lalana azo atao amin'ny andro sabata kanefa ianao mandositra tsy fantatra hoe firy kilomètre eo amin'ny toerana ialana ny misy an'ity toerana fandosirana ity dia ho sahirana ianao sahirana ny jiosy amin'izany fotoana izany ny amin'ny lalàna zay mbola miazona azy zany ny antony ny tenen'Andriamanitra hoe midiry eo ambany fahasoavana ry fiangonana tsy eo ambany lalàna satria ho sahirana ianao dia miditra ambany fahasoavana ny fiangonana dia ho avy ny tompo akazy any amin'ny rahony lanitra tsy ho anazy mihitsy zao teny zao tsy ho an'ny fiangonana fa ho an'ny Israela zay mbola miaina ao ambanin'ny lalàna mbola fatorany lalàna fa ho afaka ihany izy indray andro any araky ny voalaza ny tenin'Andriamanitra ho afahany izy
hoy za hoe te maika dia maika ny fantosirana amin'izany fotoana zany a satria angana ny fiavian'ny loza noho ny fahatezerany satana amin'izany fotoana izany. Ny zavatra kely ambarako kely ihany koa voalaza ny tenin'Andriamanitra any amin'ny bokyny Daniel toko 7:7-20 mikasika an'Israela izy ity. Daniel toko 7:7-20 ary anorina fanekena ho herinandro amin'ny maro izy ny bibidia zany. Anorina fanekena ho herinandro amin'ny maro le herinandro dia 3 taona sy tapany. Andro azafady 7 taona le hoe herinandro. Fa io herinandro io ny faharetany fahorinany le fiandohany ny fahoriana 3 taona sy tapany, ny fahorimbe 3 taona sy tapany, mizara roa zany le herinandro 7 taona io, mizara roa. Ka amin'ny voalohany zany a Satana na ilay bibidia le antikrist dia anao fifanekena amin'Israël izy, alliance. Amin'ny teny français moa dia zao no lazany azy hoe il fera une solide alliance avec plusieurs pour une semaine. Solide alliance zany hoe fifanekena maharitra mafy tsara mihitsy fifanekena hoe tsy asiana ady. Amin'ilay 3 taona sy tapany voalohany inge mbola tsy tena fahorimbe io a, ilay bibidia zany eo izy manomboka mamitapitaka dia tena resy lahatra mihitsy na Israel aza hoe tena ity le misy ity. Zay kristianina tavela etiko dia resy lahatra hoe tena ity le Kristy ity. Dia nanao fanekena tamin'Israel izy hoe tsy hisy ady a manomboka eto. Dia ohatran'ny sarotsarom-piainana zany mitranga eto ambonin'ny tany amin'izany fotoana izany. Mbola tsy mitranga ilay fahorimbe zany eto a, any amin'ilay 3 taona sy tapany faharoa. Dia misy an'io fifanekena io alliance zay nataon'ilay bibidia amin'Israël. Fa rehefa avy eo nivadika ilay bibidia, rehefa hanomboka ny 3 taona sy tapany faharoa ny ravany a ity fifanekena ity. Dia io le natenenin'i Jesosy teo le ao amin'ny Matthieu 4:20-20 hatramin'ny 20 hoe raha hitandreo fa mitsangana eo amin'ny fitoerana masina ny fahavetavetany ny fandravana, hiditra ao amin'ny tempoly any Jerosalema amin'izay le bibidia, andotony le tempoly izy, le 3e temple zany amin'izay fotoana izay fa mitafatsangana, dia anova fotoana sy lalàna hoy izy amin'izany fotoana izany. Mbola ho hitantsika zany hoe inona moa zany zavatra ho ataony bibidia zany. Eo zany miditra amin'izay ny 3 taona sy tapany faharoa, dia eo amin'izy no hanenjika an'Israël. Dia mahatonga an'Israël ny tenenareo ndana mandositra any amin'ny toerana zay voaomako iarovana anareo mandritra ny 3 taona sy tapany, mba tsy ho tratra ny bibidia, tsy ho ringa ny bibidia anareo, fa tsy ho hita ny bibidia io toerana io. Zany fahefan'Andriamanitra manao an'izany. Izany ny zavatra hitranga zany amin'izany fotoana izany amin'ny zanak'Israely amin'izany fotoana izany ho iaho teo. Ka rehefa tena jerena zany hatreo hoe ilay fahoriana, zay le atao hoe fahorian'i Jakoba, zava-doza. Raha mamaky ianao ny eo amin'ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny Jeremia toko 30 manomboka amin'ny 7 dia vakio tsara ny hatrany any amin'ny faraparany ihany zavatra zay faminaniana zany hoe izao ny zavatra tsy maintsy hitranga ho an'Israël amin'izao fotoana izao. Hoe ny fanontaniana mipetraka moa hoe fa maninona moa Israël tsy maintsy handalo an'izany zava-doza izany eto. Ny antony satria izy nanombo an'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Ny tena nanombo an'i Jesosy teo amin'ny dia ny jentilisa zany ny grika. Fa ny fanapahan-kevitra Israël zany hoe izy zany nanasony ny didy eo ombo io, vono io. Hoe Barabasy alefa fa Jesosy omboy amin'ny hazo fijaliana vono io. Dia ny teny mihitsy ny zanak'Israely tamin'izany fotoana izany avela ho aminay sy ny
zanakay ny rany Jesosy. Tena ny antsoozina ho an'ny tena ny Israely avela ho aminay sy ny zanakay ny rany. Izany ny antony nikapon'Andriamanitra hoe tsy maintsy andalo fahorimbe Israel. Misy teny ao amin'ny Amosy 7:2. Amosy 7:2. Ianareo ihany no fantatro tamin'ny firenena rehetra ambonin'ny tany mikasika ny Israel zany, ka ho valiko ianareo noho ny elokareo rehetra. Ho valiko. Dia tao anaty fahorimbe zany no ambalian'Andriamanitra ny Israel. Dia zany ny antony teo hoe andro fahorian'ny Jakoba ity. Natongavan'i Jesosy teo ambonin'ny tany dia ny hamonjy ny jiosy aloha, zay vao ny jentilisa. Fa tsy nety izy. Misy teny zay nataony ny apôstôly Paoly moa, jerevantsika kely ny asan'ny apôstôly 2:7-9. Asan'ny apôstôly 2:7-9 zao no voalaza an'ilay teny ao. Ary Paoly sy Barnabasy dia niteny tamin'ny fasahiana ka nanao hoe, teny tamin'ny jiosy tamin'izany andro zany, ianareo no tsy maintsy nitoriana ny tenin'Andriamanitra aloha, fa rehefa mandahy izany ianareo ka manao ny tenanareo tsy mendrika azo ny fiainana mandrakizay, dia indro mitodika makany amin'ny jentilisa izahay. Ny jiosy aloha. Ary Jesosy dia ambonin'ny tany dia raha naneraka an'ireo mpianan'ireo ndana mitoria ny filazantsara, dia hoe aza makany amin'ny jentilisa aloha fa any amin'ny jiosy ihany nareo aloha. Satria ny natongavako dia ny hamonjy ny zanak'Israely aloha, fa tsy ny jentilisa. Zany hoe nataon'Andriamanitra mihitsy zany zay azony atao rehetra amonjena ny zanak'Israely, fa tsy nety izy. Dia zay natonga ry apôstôly Paoly niteny tamin'ny jiosy tamin'izany fotoana zany, fa tsy mendrika azo ny fiainana mandrakizay nareo hitodika ho any amin'ny jentilisa izahay. Dia hitantsika tsara hoe nanomboka tany amin'ny Genesis 2:12 dia Israel no jeren'Andriamanitra. Io testamenta taloha rehetrarehetra io dia saka Israel foana ndresana tao. Fa manomboka eo amin'ny asan'ny apôstôly dia tsy nijeren'ny Israel intsony izy, fa nitodika nakany amin'ny jentilisa ny hafa firenena indray Andriamanitra dia ny antso an'i Paoly izy. Izy atao hoe apôstôly ny jentilisa, hitoro ny filazantsara ny hafa firenena. Izany ny zavatra nitranga. Ka Israel zany raha ny tena marina dia vady ny saolan'Andriamanitra izy. Israel no antsoina hoe vadiny Jehova any amin'ny testamenta taloha. Noho ny fijangajangany ilay vady dia ny sarahany. Israel vady ny saorana. Dia nampakatra vady vaovao Andriamanitra, dia tsisy fa ny fiangonana teraka tamin'ny andro ny Pentekosta. Navelan'ilay vady taloha Israel fa napakatra vady vaovao izy, dia ny fiangonana. Zay antsoina eto ambonin'ny tany hoe fofombadin'i Kristy, fa ho ampakariny ho vady any an-danitra aminatin'ny fampakaram-badiny zanak'ondry. Ola hitantsika izany amin'ny manaraka, fa zany ny fandehan'ity tantara ity, fa dia misaoran'Andriamanitra isika dia mamerina ihany eto hoe izao fandarana izao mahaliana anao mbola azonao arahana amin'ny alarobia ariva amin'ny 4 latsaka fefany hatramin'ny 4 sy fefany. Ariva zany izao fandarana izao miverina indray mandeha, fa eto zany no amaranao ko azy indray amin'ity fotoana ity misaotra an'Andriamanitra hivavaka isika. Misaotra anao zay Tomandriamanitra tamin'ny fotoana izay nomenao anay, mbola nafanay mamantatra izany zavatra rehetra izany, mahalala izany zavatra ho avy ary tsy maintsy ho avy eto amin'ity zao tontolo izao ity. Dia misaotra anao mametraka ny tsirairay fampelantanao mahery amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Amen. Ho avy ny Tompo. Ho avy ny Tompo, andray ny olon'ety. Ho avy ny Tompo, tsy andriko